ahoana marina. Inona no tena nisongadina tamin'ny fitondrana ity? Tiana avy hatrany ny mampafantatra sy mampatsiahanao mpanaraka ny fandaharana ity teny nataon'ny Rajoelina ity. Tamin'ny fampelezan-kevitra nandritra ny ady-hevitra tao amin'ny fahitalavim-panjakana ny 9 ny volana Desambra 2024. Nampafantarina sy nolazainy tamin'ny fotoana io fa ny mandaha amin'izao fotoana izao dia vita zavatra tsy mbola vita teto Madagasikara nandritra ny 80 taona tompoko lahy sy tompoko vavy. Hoy mantsy izy tamin'izay hoe atsekena ny fandoliana na hoe ho kolonia foana ny firenena avy any ivelany. Dia manome toky anao voaka malagasy fa iova ny tantaran'ny Madagasikara ary ho tratrarina ao anatin'ny fotoana fohy ny fampandrosoana tsy vita mpitondra ny fandimby ho ataoko ao anatin'ny 5 taona. Ny arandrehetra na eny tsara angamba ny fanazavany teo. Raha ilay tsy fahita tao anatin'ny 80 taona nazahoana ny fahalevantena sy tsy nataon'ireo mpitondra ny fandimby aloha dia tena vita ny Rajoelina soamantsara. Saingy ilay fampandrosoana no olana. Tsy mbola nisy mpitondra na sanampiditra kolotsaina romanina amin'ny vakoka mamalagasy ny malagasy teto raha tsy izao fitondrana izao. Io ilay tsy vitany teo aloha dia nanitsakitsaka sy nanimbazimba ny vakoka mamalagasy ny malagasy. Iza moa no tsy mahafantatra ary ianarana tao anatin'ny fandaharam-pianarana mihitsy izany hoe rovan'ny Manjakamiadana. Tsy vitany hoe nozimbazimbaina tamin'ny kolizendry zareo io fa mbola novaina ihany koa ny ianarany. Manana foko 12 i Madagasikara. Ireo dia manana ny tantarany izay mampiavaka azy ary manana ny asiny izay tsara mipetraka ho an'ny taranaka faramandimby. Io ilay hoe sakamalao sy avozo ka samy manana ny anitra ho azy. Iza moa no tsy mahalala fa manana ny maizy azy izany Air Madagasikara zany. Saingy ankehitriny bokatrosa ila tsy avelona ny piasa ao amin'ny intsony dia io fa novaina ihany koa ny anarany. Tsy mahagaga izany satria na ny antokony mpitondra aza moa tsy fantatra intsony hoe inona no tena izy. Mapara, TGV, IRK, IRD sy ny tsy aintsony. Io tsy fahamatorana ara-politika io dia taratry ny fitantanan-draharaha. Koa tsy mahagaga raha olona mpivadibadidela sy mpamita bahoaka no mitondra ka mampiseho ny tsy fahitan'ny raha malagasy hatramin'izay. Dia inona koa ny jirama. Voalohany indrindra aloha dia ametraka centrale lehibe mba hidina ny herinaratra, vidiny herinaratra any amin'ny renivohim-paritany rehetra manerana ny Madagasikara. 70 tapitrisa no tombony azo ny orinasa io tamin'ny taona 2020 raha ny fanadiadiana izay natao. 17 taona aty aorina. Wawawa, bravo, hoy ny mpanaraka-kefa malona ny fatiantoka. Tsy tahotra tsy enatra ireo solombavam-bahoaka. Tsy mahafantatra ny tombotsoan'ireo malagasy mpiray-tany razana aminy. Mandany ilay trosa mitentina 50 tapitrisa euro anaovana teleferika. Ny olona frantsay indray no miaro ny vahoaka sy mahatsapa ny tokony ola ara-pahamehana amin'ity firenena gisitra maneran-tany ity. Transport en câble no ilingilingina amin'ity delestazy mankaleo lava eto amin'ny firenena. Ny 700 amin'ny famokarana raha teo mbola amin'ny alalany milina mandeha solika ary ny 100 avy amin'ny orana masoandro. Milaza ho samy manana trosa mifampiditra ny fanjakana sy ny mpamaty solika. Saingy mbola tsy voalamina izany matomboseho ny olana famatsiana solika. Anika ny vahoaka no mizaka ny vokany. Manana olana arabola goavambe ny jirama raha ny fikarohana natao ka ahina tsisy jiro Antananarivo ary ireo mampiasa ny centrale termika amin'izao fety ny faran'ny taona izao raha ny angom-baovao izay natao hatrany. Tsy misy vola ividianana solika kanefa ny petrolier tsy mety manome trosa intsony satria tsy mbola azo ny volany. Manodidina ny 300 miliara ariary eo io vola io raha ny voalaza ny loharanom-baovao. Tsy mbola hita mihitsy tao anatin'ny 80 taona izany hoe krismasy tao anatin'ny azina izany
raha tsy tamin'nyity taona ity. Tsy mbola nisy mpitondra namerim-bola tamin'ny banky iraisam-pirenena raha tsy izao fitondrana izao. Zava-baovao iray hafa nandritry ny 80 taona. Ampitomboana 100 000 hectara nya toerana ovolena vary manerana ny Madagasikara. Afaka 5 taona zany dia aleo tena ara-tsakafotsika. Fanoherana ny fidangan'ny vidim-piainana dia manafatra tompoko lasy tompoko vavy. 2 taona mantsy ny vary vao miakatra ito amintsika, hoy ilay filoham-pirenenany gasy 220 isanjatony dia tantsaha avokoa. Noho izany tsy misy resaka fambolem-bary fa hitondra vary 20 sambo izahay. Wawawawawa, toy izany ihany koa ny pepaina hafa, simenitra sy ny sisa. Manaraka ho azy ny bravo sy ny hoe merci monsieur le président. Io fanafarana entana lava io anefa no manimba ny sandam-bola. Tsy mbola nisy sany laza tao anatin'ny 80 taona fa omby vosotra afaka manome taranaka. Zava-baovao tao anatin'ny 80 taona. Iomezana tokoa saingy loza be ho an'ny firenena raha mpitondra no tsy mahalala ny firenena izay tantaniny. Azadino fa mbola tsy fahita tao anatin'ny 80 taona ihany koa ny hoe filoham-pirenena nanadino ny arahaba ny vahoaka tao aminy nahatratra ny taona vaovao raha tsy tamin'ity taona 2024 ity. Samy niandrandra ny mpiasam-panjakana tamin'ny fiandohany ity taona 2024 ity ny hoe ikabary fisolota karama ny filoham-pirenena. Saingy ny tsaitsaika tsy nisy kabary niditra teto an-tanindrazana tamin'ny fiandohana ity taona ity ilay filoham-pirenena. Tsy nomeny mihitsy aza ny karama raha tsy efa nitokona ny mpiasam-panjakana nandritra ity taona 2024 ity. Mpitondra manadiny vahoaka ao aminy fa ahoana mariny. Ahoana mariny.